Asa ino mety raha azo zah tô niany, nandeha niboaka baka nahaligny igny tsy nangataka alalagna, zeo io vo maraindraigny nody, tsy ho matin-tsiakan'i pape eky zah tô niany, hum zany ndraiky anie tsy eo agny e, za olo fa geda tô olo fa hampitagna, izy niany koa magnano masiatsiaka zah ake, ialako feky marikitry azy ambilay ho agny izy minena andrerika agny. Zay tonga baka zahi. Ambilaza hijekijeky moramora sao dia efa izy mbola tsy tonga amin'ny tany fanterany ka. Za avy ake baka tonga dia mamantagna amin'ny sambranakahy akagny magnano sary mandry ve tsy arany. Eh ouais zine e! He! Afa amin'ny tany fanterany koa i antilahy oe! Asa ino eky raha avaliky azy tony any izy koa magnontany. Hum! Efa eky mahita azy eh, ambilaza ro ndeha tony. Eeh salama papa. Ah salama ary anah toa ndraiky mode vola raha avy taiza loatra zah nitsapana tam sambranata zahako afa foagna tsy ta raha avy taiza mana io. Eeh zah te fogna fa somary nifampibonibony raha hely fogna zah niany. Zany edy le problème nare zazavahy io zao de tsy mba mahay mamaly fagnontaniagnan'ologno le tany nomboanah mitsy anie davla izy tiako ho hay io e. Ah, zy moa le tany nomboako naraindraigny teo izy tiana ho hay, za ivo nagnatitry namako nandeha nagnano la marche tam piste tagny ho any, izy baka bikibo de tsy maintsy mandehandeha fogna isaka maraindraigny. Namana bikibo davilao, nanomboka tafiriagna koa manaty namagna vaiavy bikibo ô, mba sambako regny koa raha magnanjany. Ary eveke koa, mahakasiky namana be kibo zany, izy moa tsy manambady ke hoe mbola anah fogna tavandreny hindehandeha ho azy am piste agnala la mars zany? Koa papa koa, ziko nefa rango hela zahay ro mpinamagna e, rango izy mbola tsy bikibo, jusque izy bikibo zewy, ary le raha tegna nampalahelo aminazy, izy koa fa bikibo, nariany lalahy, maha lalahy koa no misy tsy manjary fagnahy eh, mahazany, amy maha namako azy tsy maintsy nandeha natery kely izy niany. Humm fa izy edy baka izy zany davilao ade eh, mahakasiky namana zany bikibo ndalahy magnanigny nialany efa hitany masonazy ke zany ke nohony zany mitantandremana ndraiky alifahagnanahy fa na ko bikibo ialany lalahinah ko agny anotrizokina teo igny agny anah fa zah tsy mahatarimy anah fa saka avy ambarako zany ary bikiko anah izy ko aloha ka hiala agnatin'ny tragno toy akato mba mangataha lalagna fa tsy mandeha mirintogno magnanigny akagny fa manjary mampiasa loha zah. Oh ya papa. Mah! Izay vao milamindamigny hely sy nenaha fa vitany amin'igny. Oah, saika dignako marigny zigny teo anao, efa napetrako akao hoe am place-ny akao vola anaovagna bazary, avy eo izy koa mety edy davolao mba sasa hely zalahy lambanahy akamo na isikininy ko nefa tsy ho isa e. Oah papa tegna amin'ny fandeha bazary avy ake aminjay mbola irahina manasa koa, magnino moa izy tsy aterinao am Geneviève agny? Eh rone davolà to moa raha nanankory loatra zalahy, Tsy mba fahitana moa zokinazy kegny na nagnatokantragnon'azy manokagna akagny ke mbola hitabitabeigny am fanasan-damba zany koa ino fogna raha tanao agnatin'ny tragno toy ato hantompoagna? Tsisy resaka hantompoagna zany fa zay endriky zay ne viaviko ny papa samy zanakanao e! Sa hoe matoky izy efa lasagna nanambady zany defa tsy mety manasa lambanao eky? Izy koa raha ôhatra zah ke to misy fotoagna zah mandeha manambady e zovy ko olo tavandraina hanasa lambanao ô satria baka zahay efa samy manambady e! Hafa lalana hafa baka zany davla fa na izy koa mbola midoko agnatin'ny tragno anahy aka tadidio fa tsy maintsy zonah zany magnirika anao am resaka sasa lamba zany fa na malao za mieritreritry fa iao am Geneviève zany tsony am resaka sasa lambanah akato fa atavo izy io zany edy raha ambarako anao ade. Humm ata izany e! Fa na oviagna izy mignomignomigno izy koa misy fahataragna ny hely hanigny anaovako zany baka mbola tsy vita bly hake na afa manosoko raha hafa ke. Humm za rô davla tsy mahay zany e! Fa na mila mahay mandrindra fanaovana tambogna aky fa ny raha haiko fogna za ravigna avy agny mila mibabamo tapitra. Ah zanako ô, mangina fa hagnano koa anah tô miditrinah tô. Ah oeke mangina. Ela he, antegna tokony fa karaha nangalatra zaza eky e. Oa zalahy e, zaza tô amo raha nitsongon-draha. Antegna kony zala vohitra ve mivaravaragna lakoro agny kony efa maregny tagninazy edy e. Ma, avy tsy haiko eky kony raha atako amy zaza to e. Ezaka efa tsary manginy mitomagny fa andro koa fa aligny ohatry raha fahegny igny. Tsao ndraiky zy raha mamany mbô mila joro avy amy dadilahiny avy amy babany avy agny zaza io e. Io zala tsy fagnanon-draha raha magnan'io ô kôfa tsôfotro andro fa mitomagny edy sendriagna. Oh! Itsy zany edy Romelic fa zaza tô fa maditry fô. Sady atako iny koa mandivandravandra amin'ny ery dadilahy misy toaka agny e, sady zare efa tsy mikonty zah mbola ino koa. Eh ziboka tsô ramatsiko gavo ramatrabaka le za boka agnarandraha minenagna fô mô tsy raha heo aby raha magnanio a. Fa izy baka nambariko nazy ke zany e, zaza tô maditry hoy zaha. Ary ambariko ana tsara be Romelic tamy zah bikibo zaza tô nialany babany, afa niezahiko nalagna edy kibonah moa raha tsy afaka fô. Ha! Mbô virus eky zaza tô e, aiza zalah kale nalagna tsy afaka lasite. Aiza zany Romelic e, zay fô raha malefa akazo tô, hum zahao izy. Tiany atambony magnantô fô. Aza zovy maharaka raha magnantô. Magnaniko ny tany mitaiza io eh, zy moko tena raha moramora ary enah misaora Zagnahary fa mbola nisasa enah satria nanariany vadinah hely mbola tojo lalahy nalemy fo hafaka niantra anah izy ke zah nangala vadinah i hany sady vitsivitsy am lalahy amnje madamo ka le mbola andeha agnano babany vitan'ologno le mahavita milefa ka le sendry karaha tsy natarimina Mavetra zany fa noho ny fitiavagna zany ka le eh atakory e fa lavakôry ndambolamboly antsiahogno izy tô raha fahita mbola nidiragna fô. Eh zah ko ndreky rô meriky tegna manolotro fisaoragna anah tam nangalana zah vady eh aiza kay zah fa bikibo karanigny mbola nidirana fô nangala vady antragno zah tsapako malôha fa tegna tia zah marigny anao eh ary tsisy tambiny koa fitiavana zah. Ehe, amin'igny ndraiky madame tsisy tokony hisaorana loatra fa Zagnahary ambony nahatambatra antsika roa andro tokony hisaorana satria boka antsika atao olombelogno ambonin'ny tany samby amin'ny anjaranazy hafa doko agnano babany vitan'ologno tô doko anjarana haa. Oa zalahy kay nanjary nagnano zany rô Meliky. Anah ndraiky vadika azadeko fô mbola ho avy fô ny tsika roa. Humm sady zany kony madama eh sady ko fa piky tagno raiky atsika fa tokony lera mikinakina magnamboatra zandriny edy eh. Oa Romeliky tsy ndraiky mbô nalako loatra eh agnano fitirahagna bitro eky dôko eh mbô farafaharatsiny izy mbô feno tagno roa na telo tagno ake hon aminjay zany ka tsika mbô tsy mijaly. Humm telo tagno zany ndraiky madamo tsy ndraiky losogno loatra mbô farapo ratsiny mbô tagno roa zany mbô akeke hely avy eboka anah mbô aza magnano kamo magnomea biberon zy beka mbô malakilaky mitombo. Ela ela lahy tolahy mahay mikoragna e! Ary fagnotoniagna anahy aminao edy e! Nanakôry moa versement niany e karaha mbola tsy ary nahazo resaka zany enah rango nidirana tantragno tato. Ah versement madamozy ny teko ny tsika dignako eh raharaha baka asa aloha tô eh fa hitanara mamany versement io atsy complet otry fa tany eke feno roy aligny eh satria aza niany nandeha nagnatitry gony ny mongon'olo tabikotroboka tany nipoaka bozia tandalagna de voatery nangalagna volan'ny versement nanoloagna azy. Aa ke otrino zany vola tavela aminazy ke io aka. Tokony ho ray aligny ndraiky tavela madame fô Izy ato 35 fogna e satria 3000 mbô namezako manevre anah nody agny izy nomaly efa nela midoblabla avy eo tsy mahazo koa niany karaha atan'olo katrananga loatra ky zah tsy magnefa vola ny mpiasa e avy teto aminjay 2000 tavela nidohako betsa tam baban'i tsezetro taroa mbô nangalako hôtsikôtsikoegny enah. Oa rô Melike, ke ino raha vitan'ny 35 zany ze aminao ô? Vary dimy kapoaka e tokony hazony zany e. Atao akory madame ô, iafiagna fa i kle hita hely niany e, fa zahy indraky nisy vaiavy zay nagnapetraka koragna taminahy zah nody ze aligny io amaregny maraindraigny cinq heures zany misy fasque de voyage ilaigny nihinazy. Fa zay ndraky madame izy koa raikitra edy vola azoko avy agny tsy viliviliky lasite mafana fô mividy vary aminazy. Zah zany niany mbô asa kiditry aminareo ka edy Yerson moa karaha matahotro baka rô zah zany ndreo e. Oa ça va ve na ve tokoa anah Noeline ndraiky sarotsaro-kenatra anah io ate anah midira fogna fa tsisy raha hinagna anah zany. Humm ary ndah basy e. Nananana foko manontolo omeko anao daholo ay Davilao ô! Oui! Malaky atody zany kro! Raha mbô andro ino eky niany mahatonga papa mbô nagnantso za magnano zany, ambilà ndraiky andeha tôgny izy zany niany. Ah, nankôry e! Hum, anà ty moa da v'la raha nianatra amin'ny école tsisy rimba ny maha na tsy mahay miarahaba ologno io. Azafady e, salama tompoko ô! Salama e! Ino aminjay mora nagnantsovana zah papa? Ary enà baka mantera amizay fa tsy raha eo magnalokaloko ohatran'ny razagna tsy hitahaka eo mipetraha anao. Ah, indre ô! Bon, voalohany indrindra malôha tsika tonga de hiditra am présentation e, satria baka ho anah havan-tsy hay zany mitaha manady araka ny fomba fivolagnagna, Araiky be nazy mety gagagaga mintsy davila mahita vaiavy tô dia araiky tamina havy tagny raha tsary fatako amin'io miaraka am vaiavy avy agny miditra agnatin'ny tragno toy ato. Humm zah ko ndreky somary lanilany fagnahy hely eh, azovy moa i papa? Afa hagnazava azy edy baka za zike anatô rô mba meke eh, oa rô izy io eh Noeline agnarany davila. Izy io moa zany efa helahela niarahanay roa io tambadibadiky tagny fa tsary ndraiky saiky naboakanare zanako nony amle raha mbola tsy am fotoagnany zany fa efa tonga moa zany ze fotoagna tokony agnambaragna izy aminareo ke nohony zany io e da vola mamakelinare manomboko lagniny niany tô. Nagnino tsara papa? Oa fa izy baka zany mamakelinà manomboko lagniny niany ho zany de mbola ino koa de eto koa moa zany za mitodika aminà Noeline io e zanako le faravavinay volanky Taminà tagny fa zokin'i moa zany efa nambarako anà hoe efa manambady mitokantragno za. Ah, faly mahafantatra, zah tô eh mamanà manomboko lagniny niany, ary aza mahafahafa koa aminaha. Humm, efa regninà koragnan'i mamakelin'azy ke zany davilà hoe aza mihafahafa aminazy, atavo ohatry ny inona niteraka anazy na tsy niteraka anao aby, ary aveke tiako anareo agnatin'ny tragno toy ato samy tsisy mifampihafahafa zany na le zanaka na le reniny. Ary aveke tiako ampafantarigny anah davilao de zao ajezy io e! Tsao fogna maharegny eh tsy niteraka zaza i de tsisy raha tsy hitanao azy agnatin'ny tragno toy ato miaro eo de tsy hikede za fa magnambara aminazy ke zany. Aô regny zany e! Zay fa zahihany zahily kapokanah andakozigny akagny sao de fogname. Humm aô zany fogna baka le raha tegna nagnantsovako anah fampafantaragna mahakasiky fisian'ny mamakelinah tô fogna de tohizo amizay tambagna anah. Papa tokony zalahy fa karaha olo lefitra fogna e. Tsy mba fa hitan'ny zalahy izy efa antitry be io e mbola te hinambady fogna. Za malôha tsy mankasitraka vadiagnanjare io e. Ary haiky be izy ko regny zokiny koa mety tsy ho tiany. Sady andraso lasa teboka papa igny antsôvigny anaovagna koragna mangingigny hely andakozia io atao fa za zalahy tegna tsy tia raha magnano io e. Oa papa! Papa! Ino fogna moa antsoantso toy agny da vilao hoana toa moa raha mbola hinono. Humm tsisy izany fa ino marigny papa raha te tanà manoloagna ny vaiavy ndesina ao antragnontsika akato. Ho azava ve ana ty moa raha tsy mahay teny gasy sa tsy mahazo ny raha afa izy nambarako ana tagny hoe izy ho zah solon'ny mamanare manomboko lagneny niany point mbola ino koa raha tadiavina ankoatran'izany an. Anako ny zalahy papa tegna tsy mandinika tsy mba fahitana moa nahanitry be ke tovovavy hely magnanio edy nalaina vady. Amin'ny maha tovovavy azy zay mihitsy anie davila izy nangalako azy io e satria baka antegna zany mba misy hikarakara izy koa fa tegna fa reraka agny amin'ny fahanteragna to. Ke zay zanakanah moa tsy mahakarakara anah izy koa fa antitra. Ah io tsy raha fahay anare ndraiky solontsorogno amin'ny vadiagnanare io akagny he! Ah! Sady zany anie raha tsinjoviko io e! Amin'ny hamaregny sefika maraigny anah koa fa lôsogno manambady araka ny volagnina taminah tamin'ny teto igny tsisy mpikarakara zah de naleoko feky nangala bababotsiny magnandre mba afaka mikarakara zah agnatin'ny tragno toy ato sady tsy mbô zaranah tavila zah nampakabady magnania amizay nah tsy de mijaly loatra amin'ny fanaovan-draha agnatin'ny tragno toy ato moa mbô fa misy namagna. Ehe papa, hatrizay kony za zay raiky fa nagnano raha tagnatin'ny tragno teo ato e, tsy ary nisy namagna zany ary vitako koa. Mahazany izy koa mety edy papa, ialana vaiavy fa fahitako zy karaha hagnararaotra anao am fanagnana anah fô. Ndry ramatoa kely ty nga ahoana? Fahitako anah zany koa no ana mankamora sombotra joby rano eh! Fa za malao tsy handany fotoagna aminao aketo davilao eh! Zao fogna raha volagniko aminah, za manambady zy fa tsy enah ary aveke zy tiako keny hono zany zay tô tsy hisaraka zany edy raha ambarako anao eh! Zay fa vitao asanah io eh! Oa rô! Aa zany ndraiky mbô nanaovanao azy, ampahitako zah tsara tovovavy helinah igny ato ato papa. Mandra-pahialan'io akato mody ny fianakaviagna niadany ndraiky nini akagny i handitry tampoko fô. mety ndraiky ninazy any babe zo aby ka tokatragno hoa ko tsisy vaiavy tagna tsy mampilamin-tsaigny avekeo tokatragno tsisy izy reo aho hita mitongilagna lasty. Humm zany kony babe fa le ragnanare zany tsy haiko mihitsy ny fandraisagna azy e, tegna anti sarotiny ndraiky ze mamakeliny toa. Ino ma raha tokony hasarotiny ragnaminy ze zany e? Tsy mba mbô isaorana e bize zany e na mandeha miasa agny baba mbô misy namany izy mikokoragna agnatin'ny tragno a. Fa zany koa ndraiky raha nivolagniko taminazy tam fotoagnany zany nde mamanare tao voalohany tantragno tagny e. Fa izy moa zany mbola miziriziry fogna am hevitrinazy izy ka nianto amle tsy fitiavan'i mama keliny toy agny fa tsy eo ako ndraiky satria tsara izy mamelogno za fa za mbola mamelogno azy. Eh marigny ndraiky amin'igny baba eh, sady za kony am zaza vaiziko humm tady efa zare zanaka ndraiky komandy ray aman-dreny moa tsy ray aman-dreny mikomandy zare. Aa zany kony ndraiky atany zaza vaizo eh, zay baba fa tsara koragna eh am magnaraka koa manohitoha azy fa. Efa hitanà moa izy andro fa mahay matsagna, kaboka loko koa mbola agnatin'ny panier toy, zay fa amin'ny magnaraka koa baba e! Humm nay jiaby igny e. Ya e, tô ndraiky dimanche hariva mandeha magnano lavage taxi moto tô hagny mandalo aminareo agny magnano jiaby magnintry pinjy zany magnagny magnagny. Oa zalahy e, izy tô moa raha voalaza vaizy sa raha aretin-doha ny fandinihan-ologno izy io e? Aiza zalah a! Andilahy be fa mikirikitra raha maraindregny ka le mbola any mba mbô tsy ndraha madiniky regny kopapegny moasa fady ndraiky raha fazako fô ana igny mbô matifitify kotrokotrom-pagnahy mandiniky e! Azafady ramose, miasa moa taxi moto na to? Ha miasa tao madamo ô, aiza moa entigna anao? Oa! Izy tô tamo raha anah izy mankalefaka zaho e! Oa! Anah ndreky karaha koropaka. Eh koropaka e! Na tantegna rô tsy tafantotry mandeha mitrapoka le sintoka nataon'ny client raha nialagna an-tragno avy tagny ko ndeha hiasa moa tsy raha ndeha tototry amin'ny sisin-dalabe regny e! Ah magnino koa moa ndraiky zaza tô niala avy tan-tragno avy tagny tsy nata satroko, anah moa magnano hodi-dohanare roa i mitovy Ary zahaza amin'io anjagnahary kôla tsisy volo na ny pitiny lôha amin'ny masaiky pesaka motro ny fiôgny marteau moi io kony mbô samposamponjaza e iksa le milevena awe mots lôhany zoa. Ma sady anataoko ndrô meliky am zanako tô toujours mahita raha koragniny fogna e afaka raha rafinahigny fô izy tô izy tô tsisy tsisy satroko eky môna adigna antakitra nekineky evy tagny. Ya, tsara tampon-doha nama eo am zika le, tsy vakiana aloha fa magnanzao tany koragna e, te babanah te nandika te fa natsiaky tam babotsiny hedy zay nagnagny nagnatsimo nandeha am tragnonareo agny. Eh eky eh! Mahalako tsy takako teo eh, mbô tiako hita mamakelinay zany, ary raha hita tato baka tsary tafandalo tagny eh, regniky izy natsipako vaiavy hely zany mô tsary tafandalo akagny zah ndiza izy zany. Za ndraiky nahita eh fa babanah malôha tegna fo fandinihagna e, aiza va iavy tsy fandanja azy niarahana ary izy amin'io kony masekambo lôha aby mandika bazary e, ny vaiavin'ologno amin'io voizy tralalà ndraiky zanaboa tsy mitapy hena, zay kony za mandinidinika azy karaha promotion nare lasteny e. Aza hiko ndraiky mbô tiako misy fotoagna tsara be ndalaovako am papa akagny fô izy tegna volombolanky e zah baka tsy tia raha magnanjany raha tokony atanisike igny hisaoma zafiny fa tsy raha hagnindry fatifatim-baiavy madiniky magnanjany. Ehe zipoka tsika tô samby amin'olo tiany e fô izy ndraiky babanareo tsy nahay nisafidy eh! Zany aro mbola zaza aminazy eh olo otritsy eh ry todiko ny karaha olo magneva azy eh. Hum, zany zany eritreritrin'azy key Romeliky. Kay vadiny rafozagna anah mbola nagnana menimeny magnanjany fogna. Oay zalahy, nanjary nagnanjany ny valagnano koragna igny ty, zany kony tsy midika zany tegnano zany aminazy eh, fa za olo mampitaha raha. Aiza ndreky eke, sady fahitako anah kony managna eritreritry amy vaiavy zany fekigny eh, zany raha tegna mahamaro koragna anah amin'izy zany. Eh rone, ze zany aro takatra regny n'olo jiaby magnodidigny akeo eh, anao ve ko mandeha bazary agny mbo ataovina tsaramaso hely ka abakeo eh ampiaraha am garadobo moa mbo mila sasagna hely tratra moa mafy mba pilazy atao avadiky. Ana mo ro meliky raha lefako. Aiza ke handro matsagna be mbô ndeha handro tsaramaso ndreky garadobo zany zah amina am firy ake tsika tô niany homagna e tsy amina efatra agny eky Za amin'io olo mampinono. Aô za avy ramoramora masaka akagny fô basy zay tovy am zaza kôla be fô tsy nena antegna raha tsara tate kely bôka antegna tô kara fa hitso ato fô am finanagna akôho mandregna ambolava tô. Oa zalahy tô ody raha tsy nomboky midavilahy igny e! Antigna amin'ny farany mandeha mangala izy tô. Izy ty ndraiky mbola tsy tia miboaka aky. Andraso baka zegny antsofoky ndraiky amy téléphone tô. Hum, tanara mampierogno ologno azy, ambela ny mission libre zalahy e! Oa tsy ndraiky ialako tô niany zalahy. Allô? Ino fô moa raha bidon antragno ka zalahy? Za ko zalahy fa mahevi-dravigny mandigny anak'ito e! Anà tsy tia miboaka zalahy. Oa, heverina moramora moa fiboahagna an-tragno tô ato, andraso akafogna fa za niany hafo fô. Aô harena Roselle e! Hum, ary ino ndraiky moa raha ty tanemboa toa zalahy? Ali! Manenkany karaha tsy tia nandeha. Ali! Ha! Nagnatona. Ali! Ih! Ih! Miala amboa toy! Mbô azovy koa zany amboa be an-tany zany e! Sa hoe Herison? Andraso ny zahavogna akagny izany e, sao de lany ny fandroakaka maty eky zaho e! Oa! Karaha tsisy ôlogno ndraiky eke! Sa hoe amboa samby amboa fôgna edy ty? Ary esa ino fôgna raha nahay laha Herison igny niany, andro amin'ny fa mandeha amy sivy izy zalahy mbôla tsy avy fôgna e! Azafady edy mama kely e, ame lalagna hely edy za fa za hindy hiboaka. Hola, andeha hiboaka aiza moa na mipozipozy amin'ny andro aligny jiaby toy e? Ino ndraiky moa raha tokony hagnotoniana zany, za moa zanaka. Hum, zany ndraiky moa valiny davla, ke tsy droit nahy zany ze moa hagnontanintany himboana amin'ny andro aligny jiaby, anah koa nandraha misy raha mahazo anao akagny papanah eky be tsy mahay olon-kafa io koa tsy zaho. Epoka tsisy raha hahavoa zah zany. Aveke papa ko magnontany zah, volagnina aminazy hoe izy tsy ary teo a. Fa na izy ko mavosiaka zah maraindraigny, zah izy kofa vosiaka, afanao edy heky. Ma azafady aminà zanako e, za geda be tô aza ndesigny andeha hivandy moa, papanà koa avy aky tsy maintsy ambarako azy fa na mandeha miboaka andro aligny. Aa ataovy zany edy baka izy. Avake ah tsy tsara be ny fomba fiteninà fa zah tsy zanakanà ary tsy naterikanà koa. Ndrô fanahy ialako eh, tsy nahay fandany fotoagna lava aminà zah. Ma ho anao eh, mbô misy vava ho anao vay avy heligny eh, eh tsy agnadiagna ndreky ho anao satria izy igny tegna mbola agnatin'ny fahatanoragna mary, anay efa ndraiky tsy heno fa mbola maro lalagna handalôvagna igny, hum afôdiko edy varavaragna tô fa ho andro zah. Ya hotrizay na voa aby da vola hotrizay o tiana baka mahita za ki voakeky trembo ahy. Kay voakeky trembo afo re dola. Ah mbala nkily fahanafogna baka za da vola ko magnanifogna raha tanalagny njay za tsy avy andalo kanao ataovy fogna. Anabaka mbo moramora hely fa andro kony efa haligny e. Kile raha tanabaka da vola tegna tsy tiako e antegna zala fa niaritra raha marary be magnantô mbala nkily fahagny fogna. Azafady pase izy kofa navignitry na afatsetako eky ary ino ndraiky mora navoakeky tremboana toy. Hum tsy haiko ny maso antokon-draha tô hoe tam za nagnantso tam telephone tambodimanga ty baka nisy amboa nagnatogno za teo nirosogno tsy nandeha izy nihoahoa tamin'igny navy aminjay baka namany igny edy baka ela eh Tsisy kidikidy tonga de efa nikatsohin-jare za. Tokony tokony za tô da vla hoe. Za hafa nijoka anah nividiako lafo be tô natriatriaka zay bka mety amboa lefaka fogna nagnekitry za zay. Humm tsy nahay niroasigny nagnano zay. Ary na izy ko voakekitry amboa lefaka e tsaratsara aminah mandeha lopitaly fa tsy hay vokotra raha aboakan'izy zany e. Apa za tsy mety navy nandeha lopitaly e, za avake hitanjare pikira am fotriky tsy diriko baka raha magnanjany e. Le ndraiky tô sasako mitsôma tsiko ndraiky savogno fô afa mahavita azy edy zany. Kay zany papa izy diako aminare io eh, ndeha angala honogno mahakasiky raha zany. Humm tsy mazan, tsy haiko baka hoe ino koa raha tokony ndeha angalana honogno momba raha zany, tsy efa mazava aminah fa zah toa nanambady, nanambady, mbola ino koa, mama kelinare. Ya fa haiko kony zany papa e, fô raha natana tegna tsy miady aminah eh, Anah anambadika anah mbô hijery aminay zanaka anah tsy hetana zay tokony efa gede e. Oa zala Geneviève oe, zy moa zany ze raha atako zay moa mila mangataka alalagna aminare fogna are tô moa raha zovy loatra, tiako henare fa za nahatonga anare teto ambonin'ny tany fa tsy anare nahatonga za teto, aoka zava ny resaka. Ya, zany baka papa tany vavana. Nefa ndraiky tadidio tsara fa ivolagnako zany aketo tsy falainko anah fô fitiavako anah satria boka anah tegna fa antitra eh. Am tsy maha ke mamanay tokony zahay hiarana raha magnanjany fa tsy enah magnanognano foagna akagny fogna. Ary tegna mahasosotro zah am raha natanah kony pape. Olo nalainah vady tsy olo pointure araiky aminah hely aby mô zaza hely viteraka kanomoaligny. Eh moramora ty vava moramora ty vava rakalakely a! Zazakely votery kanomoaligna nino ake. Mamakelinazy kigny atana raha magnanjany. Ah zalah nare ty koa zalah agnaran-draha niteraka fogna fa daboara fo agnaty lohanare io e tsisy raha. Are veke tsy hainao moa le koragna igny hoe l'amour n'a pas d'age ataoko ngamba ny fahainare tanora mihitsy raha zany. Tsy haiko papa e, asa lohonah ny fo agnaty, asa anah feky tsy mahay raha sahaza tagnonah, fô zah malôha tsy magneky hijanonan'ny vaiavy akato atana vady e, io tsy maintsy abogniko akagny fogna. Hum anah malôha zoky tegna mitovy hevitry aminah e, ko ohatra avy aminah edy baka tsisy androny zah ho tia vaiavy hely magnani. Mana re tokony hoana mitady teny mahitsy eh! Fa ampidiro tsara bekiny agnatin'ny talandaohnare fa na tianare na tsy tianare fa zah mankaty azy igny. Mazava teny gasy zany ary tsy are mamelogno zigny fa zah. Are na davla izy koa tsy tia azy igny tsaratsara aminah mandeha mibogno miala agnatin'ny tragno anah toy ato mamelon-tegna ohatry zokinah efa aza mibidoko amin'ny tany misy zahay eo akato. Humm ke avy am vaiavy hely fogna zany mpampagnaboahagna teny magnanjany amin-janaka. Zany raha tadiavinare ke ambilao agny. Ary za fa matetiky minenigna aminareo fiainagna anah ho za aza diradirigna fa mahafotsy volo za toa afa tsy zaza fa mahay raha tokony hatao. Zao izy papa e, zay hitanah io tegna fa megnitra ny fiarahamonigny satria anah fa volagnin'olo magnaraka tany jiaby igny, izy koa anah tegna tia hanambady, anah mizava vaiavy pointure araiky aminah fô kô zaza hely natana vady igny, igny tsy pointure anah, vao teraka anah kony papa zaza igny e. Ary haiko be niarahan'zigny aminah tsy fitiavagna fô hitetiky andany ariagna anah fô. Fanagnana ze kony papa kôlany izy mandeha mizaha ny tiany e anah ke. Sady fahitako anah i kony papa tegna fôtsy lôha fogna fa tsy mandiniky ny fiafaran'ny fiaignana anao e. Eh zany edy le raha tsy tiako igny zay oa e fanevatevagna magnanjany. Za tô moa zaza madiniky mitovy anareo ary ataovy agnatin'ny saigninahy koa zay neve fa anah izy koa anay nandiniky ny ho avy edy Tsy nagnano bikibiky bonheur be magnan'io, tsy vitan'izany mbola nitipahan'i baban-janaka koa. Mana io koa ndraiky hoana tsy lefiko efa maromaro fogna ny raha tsy azonao honogno io. Hum ialao agny koragna zany zoky a fa i fa tsy voahanitrantsika. Tsao fogna papa aminay maraigny sy afaka maraigny enah midona mifampagna agny ko zahay mandatsa anah. Tsy ahoako ah! Sady igny marigny moa namorona akah igny ah! Malaky edy neny. Ma, reraka adiko noana zah zany e. Salama malôha ho an'le mbola tsy niaro ô. Tsara fô. Mbô hafahafa eky hoana namaleny vaiavy to finatrena ahy igny. Ke ino ato ô. Humm tsisy madamo eh, nify ambony zany eh, miambigny ny eviagna fô. Humm aminah fô izy tsisy papa fô aminah izy misy eh, mandeha aminah koragna zazahely tô hany Ino fô mô ndraiky tegna tetiky nampapanay tsy hainà mô zitry pointure araiky aminà anà kofa tia hanambady loatra mizahava olo pointure araiky aminà tanavady fa tsy anà mitetitetiky mandeha manambady papanay atô. Iee Genevieve mbola korana zany fogna moa raha tohizanao akeo e! Anà ty zala mba alefaka e! Andeso e! Ndeso zany ka anà mody aminareo agny anà fa mitady raha hiadivagna ake koa. Na raha koragniko ny tegna fa tsy haiky e, ino mo raha alaigna anare zah tô zanako ô? Anare mahazo matoky fa papanare atako tsara karakara ary zah tô tsy hiala jusque izy fogna maty. Hitanà raha atanà zany, hainà ko moa hoe izy andeha alôhalôha ka tozay anà, asa be maraigny anà hifamaty edy, anà i ampognosavy ho zah, ampognosavy! Eh! Akôry ny fô haiko zala zanaka Geneviève ndraiky daladalany davolao eh! Ndeso moto rô zanakanary Geneviève fa izay ho niany nahazo tagny tsy hempanginigny eh! Anareo modia. Humm nitoroavanà zah papa nitoroavanà zaho avy am vaiavy hely fô raha andoavanà zah zey tadidio tsara fô handeha zay hody andro araiky zaho mipody eto ataoko mahevoko tsara vadinà io. Oa zalahy! Romeliky moa mbola tsy mifoha fô! Aiza bakgna afa hay tsara be miasa niany e mbola magnano figiahan-toaka tsisy fehany fogna. Mibleboka zegny ndeha hifohaziko mahay aminahy tsara izy niany tô. Hum zahavo le maty efa karaha sahogna afakaty mitsivetraka be ambony fandriagna ake. Eh tô oa Romelikinao i. Romeliky. Hum aza raha ino fa mohamohazagn'andro mbola maraindraigny jiaby na mazôva mbola tsy nipiaka. Aa tsy mipiaka nanino gena io akatsy ndraiky mbola mamo edy moa. Ah aiza lahy e! Aoa, zimora mazôva fa magnani marigny oa ary zaho mbola nahandro fô. Ehe, gah fa baka toaka fa mafagnigny zah ndraiky raha atanà io tato ato Romeliky. Aiza zalahy kia figiahan'ny toaka fa mandava raka. Ary mbô hagnankory fô madame ô, fa io edy kony raha mbô angalako asa lôhanahy e, za tsy maintsy mi-consomme hely kôfa avy avy miasa. Aza atao raha mamantsifegny mijaly tsy ho vita atao eh raha tiany hagnena fogna atako. Humm raha tiany hegnina ata fogna atanao, dikanzany baka na i tegna tia tegna marigny satria ana mitsinjo hegnina hafa fa tsy mitsinjo zahay ndraiky zanako to. Na zahay koa masy nanegnina nanambadena ahy ko haiky nagnantô zany pta ah tsy moramora marigny kono ana mamelogno zanak'ologno eh. Aiza kale, vidigno savogno anasagna lambanazy, vidigno kosy, amin'iza zahely oe, karaha raha marakibo fogna agnatin'ny maraindraigny araiky mividy kosy hely tsy dimy, moi raharaha eh, vola tokony efa vily am raha hafa, mandeha am raha hafa, zahay io anao commence hitsoaka matanjaka zahay io satria tegna commence tsy ho zakako raha magnantô. Nanankôry e anah karaha jeh! Ary hoy zah ndraiky Romelic e, ary aiza moa versement nanomoaly igny nanomoaly karaha tsy ary nagnome vôla zah. Oa zalah madame o, kay zah nahaligny naviteka ilay tsy nagnomea vola anah moa, aa tsy marigny havy enah o. Havena nanino ke Romelic ana nandeha tela aligny tsisy vôla namena zah a, avy zah ze marandraigny magnontany vôla aminah aiza vôla nomoaligny aiza. Mahalany fagnahy zah ndraiky koragna anah zany e, ke zah nahaligny tsy nagnomea vola anah, eh eh zah ndraiky baka nahaligny mamo amin'igny tsy famarako satria zazandre mbola makafo kale, mety zah nigiaka toaka tam bar tany karognon'olo poisson-nah aminazy tegna fa tsisy vola ko tsy 5000 edy eh. Za miala avy eto mbo nihinagna lasopy hely angalagna makafo. Zah rô melika zany kilikily fahinao satria boka na i mihevitry fagnahinà to tegna fagnahin-jaza madiniky. Volagno ny marigny izy koa fa nilanina tamy figiahan-toakanà tagny vôla zany. Zany madame nalain'ologno izy koa fa tsy namekenà ô sady za tô nahaligny gony e gony. Zah rô meliky tsy mahay zany e fô demerde anà mizara hoaninay ndraiky zanako igny ihany tô. Aiza zalaky antegna olo mampinono tsy vôla tsy vary fôtsy misy agnatin'ny tragno tô kato. Zah baka tsy magneky raha magnanjany fô na midemerd'iava feky. Midemidemerde nanino e, tsy enah marigny baka mahevi-dravogno mitady vôla io agny mahatonga anah minenagna raha magnanjany. Tsy mbo hitanah ze viainah fa ho azony tandroko ala am fibatagna raha mavehitra anah tsy mba mbo inona ka mbola zany fô raha tanah. Sady vola amintsika ka tokony madame tokony ahampy e, fa izy aza batrolao be tsy manjary fa izy mafahita etsika i. Magnino tsara be rô Meliky dia ndraiky edy vavana teo igny. Eh tsy haiko e, fa izy igny antegna zalahy karaha kongo sy andohany mitady vola akato herigniandro fô fa tsisy edy, sady zahiko koa ho gaga aiza zalahy antegna atao maty tsy velogno mitsikofoko mamelogno zanany babany zeo agny mila sieste tsy ary miasa loha aby. Mantsy nampoiziko izany Romeliky raha agnatiny eritreritrinah ela jiaby io eh! Kaiky moa fiatsaram-belatsihy fô zany raha atanao aminay ndraiky zanako akegny fô tiako enah ndraiky Romeliky tsy tery fôna angalana zah fô safidinao eh! Fa tsy haiko Romeliky eh! Zay raha tanà feky fa fa mahampy zah teny natanà teo igny fô mandrapaviany dix heures akegny agny ko mbola tsisy vary fôtsy fô Romeliky Za direct mody amin'ny ery papa akagny akagny zaho ao amin'ambilana voabaraka akagny. Eh tsy haiko raha mafabaraka za aminjany an, na mbô tsy ary nahita olo mitokatragno koa fa tsisy tele mandeha mihinagna babany ndraiky reniny agny, sady za tô izy koa niany fogna za tsisy kle niany tsisy raha mitsemboko mifatigna ake niany, za makafoko be magnanjany mbala tadiavina andeha agnano batlaze bazary agny fô tsy mba mbô masazy raha tana za mô zany va ologna ahita anah. Humm zah zany kilikily fahinà ndraiky tsy mahazo massage nà zany e, ninà raha nilainy io ndako ampody am barany gahana toaka agny agny anà magnano massage hegnina zany. Ah, nagnanjany ndraiky moa anao nikoragna anah, aminah ato kony mbola misy 5000 tavela e, ambilezany dipody ndraiky amy baban'i Tseze ty agny dika ankabetsahan-draiky. Ndao, ndao, ndana ampody amy tany tiana amboagna zany, lalahy lefaka maty. Nanankory manatody davilao mbola tsy matokagna fô zahiko nefa lera mipody e. Himpody aiza moa anah Ledima? Anah moa tsy ho andreminay. Ha koragna iny tamberina marigny moa juste sangisangy fô konigny e. Mana io rô tsy sérieux e nefa ndraiky zah fa nagnantegna. Anah tô koa zalah tsy mandinika e. Ana mihevitra, za ze ndesako andry aminareo ka, babanah ndraiky mamanao amin'io ao. Papa kony le dimatsy akao e, izy losy mba mandry tsara akagny misy asa nandeha novonjeny akagny, ary mama keliko tô aka hum poah tsisy dikany hely aminaha agnabe. Ah na de za ndraiky davilao mila melomelo fa manafo. Melomelo amin'ino moa anao ô, aka tsisy raha atahorana zany alou mô, sady zahay ao aka kon'olo roa fogna e, tsisy lala, anao avy aminjay mbô magnano namana eo aka. Sarotro ndraiky zany davilao, za amin'io mbola tsy hain'olo aminareo mintsy, avy tonga defa ho androandro fo aminareo aka, kara tsy tafa. Anatao ndraiky le dima mbô sarotro atao e, nefa tsy nagnan'io aby tamin'ny nananjengy zahagny, mbô valià mô, valià eky moa ze ntegna ze nagneky io hono. Magnanindriky raha tana ho antegna. Mako magnanifagna raha tana zah karaha tsy hadigny hela fiarahagnantsika tô le dimy e. Oa, k'efa nidirany zany? Hum, manapaka rô karaha mamilafila ndraiky e. Magnankôry, hiditry moa na sahy mipody. Hum, ze zany ihany koa fa tsy kegny sitraponà zany, afaboahany malotsefa. Ndaha base, ndaha. Zany baka raha tokony natana ela jiaby igny fa tsy raha e mbola maro koragna ke. Andraso baka kônkônky varavaragna tô. Ody e! Ody! Wala he anatokà moa tsy mbo mahay magnonjogno olo môramôra, oarô fa masaky magnonjogno olo mandry aby fanaovagna ody tsisy raha môramôra, asa donc heverina maregny za tôka azy io kô tana môramôra ke tsy ho regniky. Ehe, afa magnan'igny edy atako azy satria azo tô varavaragna iadako, ze raha atako azy. Ary avake varavaragna igny ka zabahana namagnanify azy ahe tô hiditry. Humm ndre ô! Ary namana eveke kofa miboaka anjaranà mangala tragno e! Za tô ho andry fa tsy andigny sitraponareo ok. Eh salama malôha tompoko ô! Salama anà tovolahy. Ary natô la mbô mandeha aligny an-tragnon'ologno e! Asa mbô atôkagna edy anà iny any hody igny. Zany baka ka zay asagna alôha eky fa zy tsy môdy kô tsy maraindraigny. Oah! Raha mbô homby akato eky iny any, aiza tany handreny zio am tragno mahety be tô. Oa zalah anao io be fagnotiniagna a! Aiza koa tany handrian'i ziko tsy mifandriagna anah zahay roa fandriagna araiky. Humm zany moa izy io, ke izy moa zany davilahy babanah kofa tsy eke hely tsy megnitra mitsy anah mampiditra lahy agnatin'ny tragno tô iato. Akôry zany edy raha nivolaniko taminah tagno davilahy e! Ambilà fô za hody za. Humm tegna zany mitsy mety aminazy tovolahy e nda malôha ana môdy fa na côté hazony malalaka edy aminazy andraso papanahy avy ana mitonga ray aman-dreninao aminay ô tô magnatitry vodiondry efa tsisy ino edy zany. Ana tokony ho ana vaiavy tô minehaneha na i minehaneha tsy haiko hoe ino raha noravana ologno io boaka agnatin'ny tragno tô ato ana moa ndeha ziavy tagny sa za Araiky igny, faharoa magnaraka zany, anah mbola tsy te tragno tô fa nihorigny teto edy, mahazany, vavanah ampangino masonah mizaha. Hum natakako tsy hivolagna moa raha tana za agnatin'ny tragno tô tegna fa mafy loatra e, tsy hainah moa zah vadin'i babanah agnatin'ny tragno tô akato dikan'izany egal mamanah, raha koragniky mbô misy arahigny fô na de tsy jiaby aby. Eh nabaka izy koa handigny zah hagnaraka raha koragninao edy, torimasom-bitsiky zany eh tsisy lerany, Tsy hainà moa na i tsy tianay Mbô mahaiza tsy tian'ologno Zah ko nisy ko otra tanà io edy afa ela nibognôsako satria abaka zanabadin-tegna edy malaigny voalôhany fa zy ndreky ho anà noho ny anà tsisy trôngotrôngom-pagnahy mandiniky mbala mibidôko fogna anà ho ahinà ô. Ma misy toetra ho anà zaza tô eh, tsy ndray koragniko izany fa zindriko anà lalitry ko alefaka be takôfagna. Aleo antegna misimisy fagnahy hiala aketo moa sao de za nianenanenagna azy manjary raha hafa koa miboaka ake. Nefa raha tsy dinihiny fitiavako azy fogna raha ivolagnako azy ary za tsy havita andeha hagnano toetran-drenikely amy zanabady zany. Na antegna fô fa tsy miteraka ke mbola hagnano ratsy fagnahy koa. Humm ino zany ze hevitry am zaza marary zany e ino. Ehe, ino koa moa hevitry amin'ny skezan-dreo melike ko tsy findesagna azy à l'hôpital fô. Haiko ny mitsika aketo misy hopitaly manjary tongasagna azy io e fa vôla raha mampisangodigny tampon-dôhanahy vôla ary nagnino moa zaza io tsy nindesigny e zaza marary zalahy kenay mbola ambela amin'ologno fô. Zah baka reo melike fa nekineky loatra andeha taminah tatô ndeha hangala vôla, mazany ke napetrako amin'ôlo antragno akagny feky izy sady handro mô mahomeo, mbola andesigny miriaria tô karaha anosiko aretigny fô bake. Hery magnantô ny ato madamo eh, zay zay tô reto naviagna tsary nihetsika eh, na volan'ny essence tsy hita. Eh maty lah zah eh, ke namo reo melike tsy mbô afaka mitady hevitra hely amy namanah re. Zaza ikankony tegna marary e. Hitady vonjy amy namako e, tsa moa mbô hitanazy re ze misaoma lido i mivorivory eke noho ny tsy fisiagnany kandra tsy ary mihetsiky, ke magnino moa anah ko mbô mandeha mangata-bonjy amy babanao agny e. Maso ko andeha amin'ny ery papako zany romeliko malôha tegna mbola tsy tafa e, satria boka nafinafy hadinay ndraiky mamakeliko farany igny Haiko papa aminjay zay mbola vingitra aminah fô. Zany koa anie mahavoanare tô e, tany ihinanana koa lotovigny nefa izy koa tsy natana nagnanjany ary tsy ka possible mbola nandeha nilafitafika aminjareo agny tsao mbola nahazo fô izy zany fa natana raha nagnanjany mbô hanankory eky. Ehe anareo miliky tegna mizahava hevitry am vola zany e indesigna zaza zany l'hôpital egny. Izy zany moa madame raha tery vozogno sa hoe emmerdement tsy azoko. Nanjary nagnanjany reo Meliky karaha tsotra zalahy raha nivolagniko tegny e. Eh koa zany tsotra e, fa raha tsisy zalahy tsy afaka ankanirigny e, aza atao tsy mahita ologno hafa eky zavogna hevitra izy koa tsy babanà zany. Ya, zany baka tana, vola indesina zaza zany l'hôpital igny e, tana sary tsy hita, nefa ndraiky anah kofa izaho vola nigiahana toaka mahita hevitro fô. Hafahafa koa anah ndraiky raha zany. Zany baka tanàna aveke maizina teny tsy valiagna na magnano mikapokapo. Akory e! Ah rafoza eh, tsara fôna eh, ino koa vaovao aminareo agny eh? Ehe, tsisy vaovao eh, mangingigny fogna, fa ndeha hagnano bazary eh. Ah zany eh, marigny eh, ohatrizay oe doana baka lera fanaovagna azy eh, vetsy be ry taraiky mihinagna matsiagna. Hum zany edy kony eh. Mafagnigny za fô kony raha tanaty rô melika eh! Ino ko mora mampivangivangika ena am vaiavy hely izy ke io ô! Eh, ana tô mora nazonino ary tsy mifankahazo ka le za tadiavina tampenam-bava tsy haino miafinaritra olo, zy mamakelinà fô na tianà na halanà satria hafa vadin'i babanà ke. Eh magnanigny vinantoko eh! Sady zare kony na de tsy tia zah tsy de mampagnino loatra eh! Tsara mandalo am lakoronjare lalagna mande am paradisa. Eh! Raha eke aminah vaiavy hely tô tohizo lalagna anao eh! Diany zah mbola tsy mamopoko anao ok. Moa anah vaiavy hely tô mbô mitady problème amin'aigninao eh! Zah tô kamo heverina zanakah ke popopohigny fô. Aa zany ndraiky mbô tany vavanah humm! Humm! Moa ndraiky saiky na nikasi-tagnana zah agnivon'ny bazary jiaby tô humm! Ah tsy maintsy mamaly fô zah niany ino koa nihina. Namaly raha tsy nanjary taona ihany mbô vonoiko fogna. Lolololololololo hady e hady e aiza e hady ato hady ato he mangala sisiny edy e tandremo misy manarikare reny ihany miaro aminasa ka vembarako ze zany tohiny tohiny ary mbola mamango fôrafôtrako zany karaha masaky mividy ny tagnany manatosogny ny madamo anie. Ya, mivakinà malôha vavako. Tô malôha tsy vita mora tô zany resaka avy ambarako anao e. Ambilao agny, ambilao agny, tsy ahoako, tsy ahoako. Za tsy mamaly anah isan'andro keboka heverina raha tsy mahasaiky anah saiky anah mamono fagnajako anah fô izy igny. Akôry e, mbola ampiagna a a! Ia! Alfaso, alfaso, zah mbôla pare fô. Anaty hôhagny mbo aza entim-po be magnani mandinitorigna dignandrano zay vo magneky resy ana io madamo fa voanafy e zahavo sôgninandry fa vakivaky tôkony karaha holôsim-balagna fô eko bisous ato ho ato e takotra rafoza io. Ke zany izy fagniriagnana aminahy davilao e, asa manakory fanapahan-kevitrinà mahakasiky ze zany? Ma izy koa resaka fangalana vady zaza anie tsy te fantegna mbola asiagna fandinihagna e, satria aby karaha tokantragno zany raha tsy môra. Ma vaiavy marigny rô nao e, zany edy hitanjare aminjay koa fa misy lehilahy hely tegna mpakatra zare ny tokantragno, eh zany rô tsy môra e, mbola asiagna fandinihagna, tsy haiko hoe asa ino rô atahoranareo amin'ny tokantragno oa ka. Eh tegna tompoko rô taizan'olo geda eh, aza re koa fa mivôlagna, eh tokantragno zany kony raha sarotro eh, tsy vita môra, ary antsika aketo karaha samby agnatin'ny fahatanoragna afa hiditra amin'izany tokantragno zany karaha mampanahiragna ary avake antsika koa mbola vo tsy ela niaraka Stefan hoe k'efa hiroso amin'ny raha magnanjany ale malôha antsika samby hifampizaha toetra eo amin'izay ko mahita ny tohiny. Fa zao korakoragnina aza ny reboka na io tsy matoky fitiavoko anao eh. Nandritry ny antsika niaraka tegny ke tsy mbo fa hainao aky toetry anah. Ia, toetrinà sasany koa ndraiky efa misy haiky e, fa mbola misy le tsy haiky. Izy ke i raha mbola zahay tsy an-tragnonareo akagny fogna anareo milaza tegna tia zahay, fa zahay izy koa fa tafitriky an-tragnonareo akagny, fampijalianare zahay mi ragnino? Haiky e, toetrinare lehilahy. He, lehilahy sasany baka zany fô tsy zaho. Eh, i tsara fa eh, vitsivitsy amy lehilahy baka nahazo atokisagna, izy koa amy resaka fitiavagna zany edy. Fa na izy koa tegna tia zah edy Stefan. Tokony dignina fogna le antsika mifampizaha toetra zany. Sady toetrinakahy jiaby kony mbola tsy hainao aby e, anah fa magnano mekimeky te hangala vady zah zany. Ah zah kony ko refa tsy mesy aloha amizany e satria afa haiky be na i tsy mitka zah. Hum ho anao, izy ko mbo hainao edy toetrako anah tsy nagnanjany edy, ka mba raha narahana zereko fa boka olo miaraka aminah to. Fa za malôha izy koa mbola am fahatanoragna anahy sy kely zany tsy mety ndeha hitelatelaka andeha hinambady bonheur zany e! Hum hum la vie mbola milamigny be to! Koa mitovitovy raha magnandoha ery zao, aleo antsika misaraka e, fa mampalahelo za loatra baka raha ataon'izany canard io, tsy vitan'ny antegna atao toetra tsy zaka mbola entifogna bazary koa. Basiky madame fa tsy tantiny fonakah ko ny mahita ranomasina latsaka io e, andraso fa tsy maintsy volagniko mafy zare fa tsy miady aminah raha magnanjany, k'haiko moa zany izy io antegna koa fa tsy eto de zany anaovanjareo anao io, ha zare malôha tsy maintsy mahazo mafy aminah e, mahazo mafy aminah, na le zandry magnano toetra tsy zaka aminao agnatin'ny tragno tô io na le zoky niady tamina ta bazary zany, samby mahazo anjarany zare fa andraso zay hivolagna zare. Na de zany ndraiky aza tsy hagnamafy zare fa anaro môramôra fô jiregny kony mbola tanora e. Aha, za malôha madamo tsy te halala raha magnanjany e, tsy maintsy finoako fogna lavatsofign-jare na tian-jare na tsy tian-jare zany. Ary zareo amzky zany raha madamo izy koa tsy amiagna mafimafy am fotoagna nentegna tsy ekeny magnaraka koa tsy maintsy atan-jare lombolombo zany koa anao. Hehe, ary zao e, sao de baka atan-jare avy aminah fa mampisara-bazagna are telo mianaka. Anay efa jiregny zanaka anah tsy afaka miala anah ary tsy afaka ary anah koa fa alefa ho sintrany zah mandeha eh. Oa Raoena toy ato ko ny toko mety efa te hisaraka koa mahatonga ana magnano raha magnanjany io za fa minenigna aminao hoe aleo alamiko raha zany ho za fa izy koa fisintahana ndraiky fialanao aminakaha zany zany tsy vahaolagna oa rô. Ary za fa matetiky mivolagna aminà madamo izy koa zare fogna tsy tia ho anao agnatin'ny tragno toy ato aza iasagna lôha fa za izy koa mbola mankatia ho anà magnome vôla anao zay fogna no tegna zava-dehibe tsisy eky. Anà kony Herson ndraiky tiako e, fa antegna toboka mbô olombelogno ô ary managna fô mbô mahay marary koa, fa izy ndriky kôfa igny mô koragnanao ehe tsy magnino ô liferiko fogna izy igny. Fa na de zany ndriky zanakanah regny tokony mbô mandiniky fogna am raha atanjare zah eh! Fa raha tokony atanjare zike igny mbô misaotra Zagnahary fogna eky am fazahoanjare reny kely môra karaha atako tô! Fa vitsivitsy am vaiavy zike igny mandeha manambady vadiny efa niteraka ke tiaviny karaha zanany! Fa antegna mô tsy managna toetra karaha zany! Matoa ntegna vonkony ndeha nanambady iadany vonkony ndi tia zanany koa. Ma, maro maloto eky lamban-dRo Meliky reto eh, fa reraka fako ny tagnako zany mikosokosy tô eh, amin'ny tasy amin'ny lamba anazy fa tsy hainà menaka, tsy hainà gasoil, zay ko no ana olo tsy mitandrigny amin'ny lamba sikinigny eh, olo geda be izy amin'ny. Oa madame ô! Oa madame! Ah, nankôry e! Ana oa de via tô hely, za zao tô akatoko mitomagny tsy nety nahay nangigny e! Ke izy tsy mety mahay mangigny mô rô meliky tsy mbô vitanah indezy mitsangatsangana mampangigny azy, tsy zany mô banjaina mitomagny ambony fandriagna ake fogna, aiza mô izy hangigny rô meliky. Za tô tiako ny madamo fa nihodiny fovoantragno jiaby tô nampangigny zy fa i zala tsy nety nangigny e! Asa zy ty nono doko. Aiza moa izy ty nono aky aloha ka za ndeha nazy kony izy efa nameko nono edy romelike e! Ka mbola ty nono fogna. Eh tsy haiko madamo eh izy baka iarahantsika mahita azy izy mitomoagny. Aô ry mezotozoto mpanginika e fa nda tohizo sasa lamban-tany akagny. He, hitanà koa raha tanà zany madamo, za ze tokana tavandray nandeha nasa lamba, ampangino malôha ze ave mpandre, izy koa fa tafandre na be miboaka antany mandeha manosy sasana ndraiky. Oa Romelike, ka mbola hiambigny zany zay va zah mandeha manosy sasa lamba igny, tsy tanà dôko androy mandrôndrôho e. Igny ihany koa avy edy mahalegny tsy maiky lambanà ndreky lamban'ny zaza toy e! Ary ankamaroany lamba sasako io ka lamba findesina miasa fô. Ary izy koa magnanjany madamo mbola oro fô malôha izy milogno mbô mpampendreany zaza io mbô fahafahafoka lotony eveke na ve mbô tsy be ry mijaly mikosoko azy igny. Ody e! Ody! Ary zovy koa moa izany ah mandroso. Oa izy toa tamo baba tonga de fampitipitraha manjary interagna aby sy izy regny. Ya misaotra. Salama malôha nareo akato. Salama babe, kabarintsika avy any. Kabary ndraiky malôha le baba tegna misy e, indrindra indrindra fa kabary mandeha amin'ny vadinà io agny. Aa, kabary mandeha aminahy moa zy, mbô ino eky zany niany papa? Ambilà tsara beky ny ambony fandriagnanareo ake malôha zany ka na efa tsika misy koragna ifanaovagna marigny. Aô, sady izy tô neboka fanandry lesy de ambilà ipetrako aketo agny. Ao, alefaso amizay koragnanà papa. Tsô de ndraiky baba koragnanare zany tsô tsisy idirako e, za hikasa andoboaka hely entany agny. Hum, tsaratsara aminazy ndraiky malôha le babanà tsy mandeha miboaka e, satria baka ho ananà mitsy anie vavolombelogno raha tô tagny e. Afabaraka zalahy eh! Nitsangan-kongotro lasteo papa nandeha tô tô niany hitako sary tsy haiko. Vavolombelogno mikasika ino moa zany baba tsy azoko. Hum, le raha moa zany tegna tsy azonà sa anà mihitsy no mody sary fanigny? Eh, za malôha tsy lava koragna aminareo e, indrindra fa mitodika aminà za zanako vavy toy agny. Ino marigny moa masa tokony sazoko taminà zaza tô nahatonga naniady tam mamakelina ta bazary tagny e, a mba mba zahako ny. Eh, zigny moa raha fa avy taminà tagny fitoriagna mahakasiky zigny. Ie, tonga tagny mihitsy, tonga tagny. Sady azovy moa tsy nahita anare niady ta bazary tarô e, a azovy. Ary aveke koa ataovy nantolahy tô tsy nagnasary karaha natany tarô fa mbola nikolondona moa ry vahoaka koa. Hein, za le baba safady aza ampidirigny am malinareo eto ein, ary olo a bazary zany maro tsy za zereko fô hein moa za olo geda be otretako managna kôtrokôtrom-pagnahy mandiniky toaka lentik'olon-dobo rafozako ndraiky vadiky miady. Aza atao tsy vonon-kena ambony azy ka nagnano ankongony sy andohany nanaraka zare fa tsy nikenjare ô akanjonah ndraiky tadinditreatreanjare bazary ireo moa ny alako baba eh. Zao izy papa e, zany tsisy idiran'i Romeliky fa zahay roa ndraiky vadinah nagnano izy zany tagny. Satria boka papa vadinah io tegna mila raha, zah ta bazary tagny zah ndraiky nivangivangy namiako tagny izy eh. Hay, namianao izy hoy izy anah de mihevitra enah fa faly aminah zany zaske manoloagna ny raha natanah zany. Fa na zany vevy manomboko masoandro niany tsy mila mandeha mididididaka andavatragnonay ho akagny ary zah koa fa hitanao am lalagna, ampitovio amin'ologno tsy hainah regny fa nahoy hitosako falafa. Wa papeky avy am fatifaty mba hiavy hely igny fô ze antosana falafazaha zany. Hitanà raha magna zany mbola tana fatifaty mba hiavy hely koa madamo ana ana io ana tegna mitady zaha marigny ana. Oay! He babe, he babe, aza andesim-po ao edy e, raha hilaminagna fô ataovo. Za niany izy koa tsy nitanana nagnan'igny nisy raha nikoragniny fô tagnatin'ny tragnonare tô tato fa izy koa mahakasiky filaminagna koragnina zany koa ravindrato tsisy tsisy Tsisy! Heverinareo mahafaly za moa fangalagna baraka nataonareo vadiko ta bazary taroa igny? En plus n'izany koa efa mampitandrigny anah za eto Genevieve mampitandrigny anah za ho izy koa mbola takako nare kitan'ny masoko anare miady antsaina roi za fa tsy nahavita andany calorie eo aminao eky fa tonga de efa ampidiriko amin'ny tragnon'ny zamanao arô nao. Eh, izy moa antragnon'ny zamako zany, zany ko mbola antragnon'ny anadahin'ny reniko fô papè. Hitanà raha mampiherivologno anà zany antragnon'ny anadahin'ny reninao a, ataovy zany edy baka izy fa mbola ho tojo raha na io. Anah maloha davla tegna nagnadiso fanantenagna zaho e, ke haiko moa na igny efa nisy olo niarahagna fogna raha ngo ela jiaby zay raha navonona zah fô izy naresy io e, takako e nifagnoroky mitsy ry ingahy, asa mbola hifamatotry fogna na misy ke. Oa, sy ta mora Fredo la. Ia, za ndraiky tegna tsy nifamatotra tamizigny te fa tegna nifagnoroky marigny zahay igny. Sady tsy haiko anie ino raha nampivandravandra anahy nandeha tato aminay to o, tsy efa nambarako anah moa mila za magnafitra ve mandeha aminay to. Kiniako mitsy da vilany antianiko tatô igny ihany satria afa maro koragnan'olo ambadibadika agny mikasika anah enah zegny tsy mitagna lalahy raiky mahazany za tsy nivôlagna taminah mitsy za nandeha tatô igny ihany Mba hahafantarako hoe marigny sa tsy marigny na tsy mitagna lala hery raiky zany nefa ndraiky izy ke marigny fogna raha nivolagnon'ologno fitiavako anazy edy avy la ma tsy nampoiziko eh! Eh io kony ndraiky tsy voatery raha ampoizigny fogna miseho amin'ny fiainagna eh! Ndraikindraiky misy raha tsy eritreretina igny ndraiky miboaka aminazy ke zy moa zany efa hitanà raha natanay teo igny atako angamba fa mazava aminà raha jiaby. Ya, fa mazava aminah ndraiky kony raha jiaby e! Fa na malôha tegna tsy mahatatry Zagnahary davilaho e! Antegna zala vesiko magnatototro vola tamina nefa ndreky olon-kafa masetrena tegna mbola taranaka eva marigny zalah vaiavy e tsy mahavavy ny hivadiky zany. Za rô Fredo la fa tsy te regny bodibodiny koragnanao akeo e! Tsaratsara aminà zoro lalagnanà anà mandehanà mody agny. Humm tegna marigny raha volagnin'i Sirinaka zegny frère e! Tsaratsara aminà dôko mandeha mody e! Sao naniantorogna aky. Za bôka na tsy volagninareo zany fa haiko lalagna mody. Ary enah ingahy magnano mizesizesy be maloha vao am magnaraka tô fo anjarako malosika izy ny rafitry mifampagna igny fa toro magnaraka ny hinako a ambarana fa na zay raiky fo miaraka am davilahy hehe tsakotsakony lava sofigny izy tanà io e afela tsy nanjariagna. Eh Fredola, mahiza tatana zah zany, anah tsy nahatagna place-nah ke zah hatana hela tsy nanjariagna zany. Eh fela tsy nanjariagna e, ary vakitso hoe zah tsy nahatagna place zany, fa anah mitsy zatra mampirafy. Oh frère a! Ino mo raha tegna tadiavin'ny hegninahy avena mandeha rô? Ambara za! Ambarako anà tsara fa za efa manomboko miakatra môramôra frère a! Tsy haiko rne zay raha ty tanà tô na hiakatra jusque an-dagnitry be na tsy hoako. Oa! Anà ndra karaha mbola be vava rô! Anà miako an! Eh, le dimanao de aza miady amin'olo fa alefako io eh! Raha tany baka komasy tsy tiako e! Tsy mahay tsy tian'olo! Ze amin'ny fanirahagna nody mbola mikapokapoka ake fô ohatry ampogn'savinazy voantangegny regny! Za le baba tsy himalomina e, tsy vaiavy araiky zany mitsy nde ngalako baraka tegna aketo, mitodiky aminah koa za davla, isaorako malôha ny vitanah hatrizay oe, ary tsara tsodrano koa rendriky le zalah nandatsahana zaho e, zay efa veloma nareo e. Ah igny raha tiako natana igny nandeha fa tsy raha magnelingeligny fahasambaragna-n'olo ake fogna. Humm fa natao ndraiky davla tsy sérieux o, kaiky efa nisy iny koa tambadibadiky tagny. Haiko moa tsy sérieux ke o, iny koa n'olo avy niaraka taminah talôhaka tagny fa tsisy Fitiavagna aby niarahako taminazy fa vôlanazy fogna raha nilaiko e. Aa zany moa zio ary manomboko lagniny niany za fa tsy te hita raha karandregny edy davilao e. Ia ô, mahazo matoky ndraiky anao aminjany fa tsy ho hisy eky raha karaha regny. Humm, maharegny zany edy baka nama karantanety ny voay. Tsy hay na tsara baka zahy. Da vilany etoy e. Ary izy koa kia kadiandro zah fa mandeha amin'ny ery Fredo lalagna edy manambitamby azy fa lalahana reto zalah tegna tsy tiako miparitaka e. Satria afaka samby tiako aby izy reto fa le tagnaraiky aminjare fogna ny tsy vitako. Zay efa hitanà raha jiaby igny madamo e, misaoratra amin'ny agnaragnanao aby tragno toa miaraka amin'ny tokontany magnodidididigny aketo. Amizay efa tsapanà fa tegna tiako marigny anà madamo. Hitanà izy ke tsisy amin'ny agnaragna zanako na raiky. Ke nohon'izany amin'ny maraigny sefoka maraigny ke hoe magnano midididaka atô zare hitako lôvan-jare, za fa tsy maro kabare amin'igny fa anà ndrô tompon-draharaha. Satria baka ho anà madamo tsy vonoky anà fa tegna fa nitosako fa lafa marigny zanako reo. Nony amizà fa hempaka loatra amin'ny raha tanjare za. Fa zare ndraiky to mba mitsapa lemby fogna izy koa mbola managn'eritreritry lova avy aminakahy edy. Ma zah kony Herson tegna misaotra betsaka anao eh, zay kony raha tsy nampoiziko eh, ma mafy ho anah ravoagna anah zany rehefa tsy haiko fokontany asiako azy, ary nagnantsontsoko fa ho anah zah igny niadry raha tagnatin'ny tokatragno tato fa zah igny zay koa tsy niadry he be tsy nahazo raha nagnandreto eh. Ya, io anie valin'ny fiaretagna natanahela jiaby tato regny madama e, sady anah izy koa naniraha olo nijibiky tegna nahazo fariny ialagna agny e. Maziko no anah amin'ny abolagna zany e, koa tsisy ny alahelo ozy izy tsisy ny haravoagna, ke antegna teto agnatin'ny alahelo fô ze ty agnatin'ny haravoagna eky e. Ary le raha tegna nahafaly zah baka rapapany mbola natana surprise koa fanoratana fanagnanao re taminaha, Mana haiko noana Zagnahary nampitambatra antsika roa eh. Aa, kaiky moa zy zany efa misy raha magnanjany ko agnatin'ny tragno toy ato. Moa havy zany kanara papany eh. Ary iny ndraiky moa raha nahazo anah tao davilavy agny misososa ohatran'ny vinanto tsy mahare fosa regny. Ya papa, misosasosa za satria koragnanare regny te regniky nanomboka avy tamin'ny voalohany jusque tamin'ny farany. Humm izy koa fa regninà moa izy moa magnino vao maika tsara anie zany e, amizay zany antegna tsy lany calorie ko magnazava izy aminare amin'ny maraigny sefoka maraigny. Mana papa tegna masaiky eh, ke saky na nanoratra fanagnana jiaby ny vaiavy nefa izy amin'ny tsy nazahoana taranaka na taraiky, en plus izany tamin'ny fahaveloman'i mama igny mbô nandadilady izy taminah nangataka hanoratagna fanagnana tsy namianah, endriky anah natsipako vaiavy hely vo hitanah nomoaly igny, igny ndraiky nanoratanao azy. Ma mafy aminay papa eh. Ambilao agny izy mafy aminareo akagny tsy ahoako ka ambaranare mora aminakahy koa ndreky moa nanaovanare mamakelinare hatrizay regny. Ia, natanay hoe dizy regny noho ny fitsinjovanay raha magnantô edy, avy ndraiky izy ke tô mbola niboaka fô. Arena vaiavy tô hagny. Tsisy andro ny itiavako anah jusque zah fogna miala ambonin'ny tany. Zany edy raha ambarako anao eh. Ambilao agny, tsy ahoako aby kony zany e, sady fanagnanare jiaby efa nisoratan'i papanao aminahy mbola ino koa, raha tokony atana zay mbô hanambitamby zah fogna eky. Apa, ke lera koa za ndeha nampitambena fa na i papa a na i ha mbala hidona mifampigna na atoro fogna fitiavana vaiavy hely. Arisike i fanagnana fa azony, mifanta tsara anao atoato aminazy. Satria bka afa nahazo ny raha nilainy taminà. Humm za rô da vola hialanao e, za hialanao hialanà zaho, ataoko angambany fa mazava teny gasy zany, tsy ana zazahely vao teraka io mitady be sermon aminakahy akeo. Aô, ataovy zany fogna baka izy, ary za zeke tonga de efa andeha amy zoky akagny ndeha agnambara raha regniky jiaby te regny. Ndao agny za tô tsy mivaky loha amizany zay raha koragninao amy zokinao agny koragno sady izy tô kony ninakahy e, za mahay ologno tiako anoratagna izy toy. Fa nare izy koa fa tsy nahazo anjara mahaiza mionigny. Ya, mbola ho tsaroanà papa vavanà zany e, mbola ho tsaroanà izy. Hum, sady ialako lasy teboka nare i, andeha amy zoky akagny za. Bye bye, veloma amy zokinao agny zanako ô. Ah, zaza regny marlefika ho za fa karaha zaza tsy voajoro. Moramora babane, mafana koa ny andro zany e, calme fô fôna rapapany tsy tanora hely magnandregny andry raha anategnanao ok. Humm zany tokoa ny neny e, aleo ajotsojotso marigny ho ana température fa tsy ho afagna ho toragna tampoka aketo. Zay humm tonga am tanjogny nirigny eky zalah zaho e, misy roatagna aminah fanagnana regny he, tsy maintsy tipaky fogna zare telo mianaka, ambila hoe zare telo mianaka, na zany fa fa tsy tia zah mbola ino koa raha iarahako miaigny aminjare, tsy maintsy aboako fô zare ndraiky to. Razandreniko anaka nahazo loatra mitoaka igny nakanjo nazandreko nefa karaha tsy tonga koa be. Anatsonjoko zeto ndraiky ho anao fa narendreny tragno moto niany ko mbola vola bara tagny raha fa nariako fa vaiavy niany ko mbola magnano masiakasiaka za direct fa bonko edy. Aiza zalahy antegna tsy vita nefa babany vitan'ologno mbola tsy mahazo liberté koa am raha tiantegna zalahy. Oa Romelike fa namiko anah zalah. Oui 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 j'arrive madame t'aimer d'alcool moi hafa mamy koa za satria za mamo tsy mamono volana mo volanakahy point. Hum haviko anah ndraiky tsy vavavavaratsy nah Romeliky haiko kony anah tsy namono vola anah e fô tsy dinihinah zany jalintsika agnatin'ny tragno tô akato kô tsika akato kone tsary misy fivoaragna e teko ante. Ia, rariny baka tsika tsy mahita fivoaragna madame satria zaza batrilao be tsy manjary raha fa lombolomboin'olo geda amy dépense fogna. Nihinaboka zany fô Romeliky zanako fô tana excuse agnatin'ny tragno tô akato nefa tsy mbô dinihinah figiahan-toaka be naoy fa raha ambarako anah Romeliky kô mbala mitovitovy fô figiahan-toaka anah isintrany zah mody amin'ny ery babako akagny feky. Ary izy basy kôfa magnano zany madame sakafo amboary pakitazinamo donc tsy tontolo anakinanahy toky ato eh satria boka za tsy hijanogna amy figian-toakanahy ary na mbola tsy tia za fa nigiaka toaka edy azy tsy talenta figiahako toaka tô mafahantra anah koa edy mbô nikosiny zanaka ndeso tavela. Maro Melike kô zany edy fisaignana anah tsy mety manjary e maty fo. Zany moa vavana zany viavy zany vavana zany fotoana tam problème nahazo anah farany avekina tsisy asalo amizegna zany amina ana ana. Saikina Romeliky mbô handriny loatra niany na sakena namango tefaka zaha. Ana io momba mamo koa tsy nahay handro niany andro joma joma namangoako tefaka na voalohany satria za hempaka hempaka. Anapoko izy koa hempaka tokony aterina amin'ny tany nangalana za tagny za fa tsy za popopoana magnanto. Oho magnan'io de naovako azy ako vavavava matinao tegna tsy tiako zay tako tsy tiako zany amy mamakelinao agny foana magnano azy moa aza tata mitôtôla tô sana mbola miako ndraiky. Eh izy koa mbola saikina alifaso vonoa za izy koa fa vonoinao edy. Ao ao ananany ka ananany ka zaho ambilena ho vonoiko izy koa zany de angatahina. Oye Romelike maty zaho nagnino moa za tena magnanto zala. Tadiavina anaty nagnino zaho hoe vono zaho izy nanavelo tsy fikotomoany tsy masaka lazinady sana manko mbola ampiako ndraiky. Eh aza popogno eky za fa marary agnena. Azay za tsy makoraky Genevieve mody na tapitry vadiagna manomboky lagnaniany moa za hempaka agnano babany vitan'ologno ndraiky tariny poulet dessert agnatin'ny tragno tô ananana tagno roa tagno roa ninahy izy zay tsy nety avy akôko tsy nanotro zay laniny karo zany zay ndesy zombizombina jiaby ave postisina mahatro hantsiky dignako aza atao tsy ndesigny edy motsô hitsany vaiavena hafa mety kato manjary mampisaraka zahay koa. Nazany moa tegna avy amin'ny fôna makoragna ananjy zany Romeliky saha amin-toaka fa mahatonga anah magnano raha magnani. Tegna avy agnatin'ny fo e ary efa hela. Latsaka nagnambarako ze tô nama raha jiaby samby am fotoagnany ndraiky lahatra anazy ke nararaotiko za ze mamo e za mihinana izy aminà ndana mody e mampamangy am dadilahy zaza batry loha be tapokaponga be tsy manjary tsy mety mitombo e. Eh, misaotra anah feky rô Melike e, andeha zahay ndraiky zanako fa tsy tianah. Fô tadidio ndraiky anah tsisy androny tsisy andro ndraiky anah hiteraka e satria mafy loatra aminah raha atana zah to. Indraindray sady zay zany konjorina zany raha naidiny antaizana drakidraky e, avy mamantona mbola na tsy losony fô za tsy miteraka manako fa losony ah fa misy princesse la blanche nahy zay tsaratsara anao aza he miteraka fô. Keza amizire moa lamba tegna tianay davilao karaha manambotra raiky avela avake mangala raiky koa. Izy reto nirebaka ho anay samby tiako e ary tiako hazo aby zare roa re. Ary ireo tsy miaraka ho azo jiaby hoe misafidiana raiky feky ana. Aiza koa moa reto ho azonà monara fa tsy tia hividy fô sady ana io constaté fa mahetra e. Mahetry nino aky? Tiako andro hazo fa tsy araka ny vola e. Ary efa hitan'andro SRZ tsy dia misy fidiram-bola loatra. Mazany zaho matahotro fô koa fa agnaboaka vola fondrifondry. Tsy magnino base fa isaoragna eto ndraiky anah fa navidy hely raiky tô agny. Mandeha koragnanare zany. Oa, le dima moa sy teo tato. Karakory le dima? Tsy kory moa fa ela anteragna. Azafady edy davilao, azovina moa le zalahy. Anadahy, kizoky kizy nankory moa? Ha, anadahy, ke anadahinazy davila saiky na tolotolomy manomboka avy ambany makatra ambony eto. Hitako kony re igny e, fa zaho mbola tsy nanetry fô. Zaho tonga tsy anadahinazy ny fa vadin'olo miaraka aminazy zany. Ary ana indriko mamboa zovy rô. Ay, zay vo izy tegna mazava aminahy tsara. Zay koa ndrô mba miaraka aminazy e, fa za tsy mivolagna fô. Ah bon, zany moa zy. Eh, za ndraiky tsy marikoragna fô anjarana davilao e misafidy. Asa zovy ny tianao aminay roa. Mazava ho azy baka Stefan tsy maintsy anah fogna safidiky e. Zay mazava aminareo zay zany e. Calme tsara amizay fô navaka izy oro moramora lalagna anah mandeha agny. Ary tsy ekedignako, anah manomboka lagniny niany mahizy rô magnelingeligny fiarahagnanay eo e fa ninay tô fanjara. Saikinao davila nandrafitra za mifampagna tsy nampoiziko nefa ny fatokisana nameko anazy mbola iny fo natana za tsy aroakako teningia tagny tsy za raiky marigny miaraka aminahy davila aretiko za minenina aminahy le baba tsy anazy araiky miaraka amizy io e mbola misy koa ankoatra anao agny antegna tegna isan'le nanao reto fo izy koa zay anjarantegna koa zay za fandeha e aza mitaditady zaky anah davila oe afa io olo tiana mitoha aminazy fogna anazy magnelingeligny zahy. Manakory tsara bekiny zany raha mbo nanjary edy va avy azoko tô moa karaha nalasa eritreritrinah ndraiky koragnan'ingiahy igny. Hantambako meza lahy toy e fialagna azy mbala teny zay io edy. Nankory Stefana karaha giny. Zay fô amaiza ireo volan'olo mivangana antsika lambo hoe tsika handeha. Ah ia. Ho mpivarotro, tô volanao e. Ke zany papa izy problème anahy hoe narian'ny lalahy igny zah nitoroavany. Ary zah zike tsisy tany tokony andianako izy koa tsy aminahy ka ato edy satria anah boka papako e. Heky be anah tsy evitagna ary zahay ndraiky zafinah. Humm ny rafitry mifampignafontagny aminjegny baka naivo mahay mandeha midididaka andavatragnonay toy. Nafy zegny ave raha natana zahay zay nafy jusqu'à mamakelinay iny aty vanata bazary tagny. Fa igny malôha menaka tsy mandeha tratranah zah magnambara aminazy ke zany ary izy koa mahakasiky hoe fipitrahanao aminay ao akato araka ny nivolagnina teo aloha igny zah malôha tsy mahatapaka zany zanako e tegna miala tsiny aminah nony amin'ino tragno tô efa tsy nahataka ngamba ny fahefahenah zany. Ia papa, fa nambaran'i Davila taminahako ndraiky zigny e, fa zahay ndraiky tsy magnino na mififify hely eke fogna. Hififify hely? Tsy raha olo ndeha mangy ke mahay hififify olo fa narian'ny vadinà zany, anà koa efa tsy andro nipidenanao aminazy eke, maha azafady aminà zanako e, ato tsisy tany hififianà. Hum mama kely e, anà ndraiky aza magnano raha magnanjagny e, papako kony mbola akato e, ary zahay tô zanany naterany. Oa, haiko ko nena zanany naterany e, na tsy ambarana zah, fô zah tsy nahefa hitarimy e, tsy nahefa, ndana mibôgna na fa geda be ke mbola mitady hitarimene eo akato fogna. Ke manankory zany papa na ndraiky karaha tsisy raha koragniny. Ô zalahy, ino koa moa raha tokony koragniko eke ankoatran'izy efa novolagnin'i mama kelinah zany hoe anah nda mibôgno ary zah fa tsy maso mandidy agnatin'ny tragno toy ato fa efa izy, taratasin'ny tragno miaraka amin'ny tokotany jiaby efa misoratra aminazy donc ze raha koragniny eke de tsy maintsy araky. Ary izy io anie noho ny tsy fandinihanareo laligny fogna nahatonga raha jiaby zike io e, anareo zay izy koa nahay niara-monigny taminay tsy nipoitra edy raha jiaby zike io. Kezahako ny mpampafany fona taminare teo e, fô re fô tsy mety mandray fifonagna anah. Aiza eky tany omboanay ndraiky zanako tô zahay koa tsy omenare tragno. Asa, mandehana fa eky mandeha mirenireny amoron-dalagna regny, izy koa fa tsy mahita tany pitrahagna mandehana bazary egny mandry isaka hariva. Zay, atako fa mazava raha nikoragnin'i papanah igny e, tsy agnampiagna tsy angalagna. Zay fa na rô ndao amizay neke sady mangara mitsy amaniny zany kana zany. Ma, mafy eky raha mahazo zah zany Zagnahary eh, tsy vady, tsy ada, samby manao aby jiaby, haiko be koa teo edy mamako zay zah tsy nagnanto eh. Zay afa eto baka zay ro mianaka i madamo de alefaso amizay koragnanah fa mitandregny anah zahay ô. Zay, isaoragna malôha re tsy nandà antso rababanay e! Ary tegna matevigny izy raha nagnantso avokoa rey. Fangaroharo raha fogna na mizaha azy ndre fa tsy tiako edy. Humm anako ndriky na manjerigny da vla tsy ao ako aby e, ary aza taitry e nama fa tsy ho hitanà zah ato ho ato ô, zah tsy tia anà be tô. Manakory tsara be keny madamo, ino moa nahavian'ny koragna zany fa tsy azoko anie. Calme baka na rapapa fa hagnambara azy zahi oaro ana ndry karaha meky za niany regninah fogna. Zao izy rapapanay e! Tsara ny fiarahagna hatrizay malôha e! Tegna nilamigny koa ary enah mô nahafoy raha taminah na fanagnanah koa mbola vitanah nanoratra izy taminah midika fa tegna tianah marigny zaho e! Ary fitiavagna tsisy behiben'izany eky. Kay misaotra anah fogna eky zah am raha jiaby vitanah taminah regny e, ary eto koa zah mitodika aminah Davila, misaotra betsaka am vitanah Dodo, de ny tiako koragniny manoloagna an'izany, mahazo mandeha re moa tapitry fiarahagna-tsika agnatin'ny tragno toy ato e. Izy moa Davila sa zah izy raha na mandeha i? Ary roa tsy regny na raha fa re zany. Eh! Accord, zay izy eh! An. Madamo ô, ino moa raha tsy ny fanaovagna mahatonga anah magnanjany zalah? Aza be vazivazy ratsy be magnan'io ma. Wah! Ana tô, zany mambarana mbola sangisangy fô zany kony fa tegnany e! Indaho re fa zah reraka hiara-hiaigny aminare! Ary tsy possible aminahy lasiteny baka hiara-hiaigny amin'olo tsy tia zah zany! Ampilà zah izaho olo tia zah namako miara-miaigny akato! Tsy zah kony madame tsy tia ho anah fa i zanako e! Ato kony zare fogna toravanah fa zah tsy anisany! Ehe zah rô tsy mahay zany e! Zany ka nare kony tsy afaka miala anao e, zay tany misy zre tsy maintsy misy anah fogna, ary efa ela kony nandiferako zay hoe tsy mety misy fivoagna zare, ehe sintany re mibogno fogna eke. Oa madamo! Azalahy anà malôha tegna mamely ampitaka e! Ah, izy koa haiko nagnano iny tsy mety nosoratako taminà fanagnana jiaby tô noho ny fitiavako anà zalahy, tsy nanoratako izy amy zanako kinanjo ndraiky zazakely narafina ho amy fampagna e, zaiky tanimbo anay mianaka tô e, aiza. Araka le nivolagnina tamin'izany canard igny, mandeha miriaria bazary akagny avy ake koa tsisy tany andragna mandry amy sisin-dalagna na mandry bazary akagny. Mafana ko ny bagna aloha sabed e! Fa na koa nahafagna papa raha nahazo anay, afa nivolagnina zay tamy vaiavy hely io e! I papa handany fanagnana fogna ehe! Vy moa vato. Fa zah malôha tegna tsy miasa alohan'ny tany mpitrahagna zany e satria bka zah tô akagny fa misy olo tia zah ary hangala zah antragno koa. Zay, pareboka zany, hento magnaraka anao agny edanao e, tariminao agny edana tiana be i. Eh tôkony ndraiky na tianà na halanà tsy maintsy magnaraka zah fogna e satria azy tô hiadako ary tiako koa fa anà ndraiky malôha tsy maintsy misy raha mahazo anà fogna amin'ny afara akagny alahelonay tsy zakanà. Moa tsy nitoreniko ny edana nôtra izy tô taminah moa sitrapon'azy e, ary olo samy masigna amy raha nihinazy igny. Ya e, marigny ny na tegna kila ologno ana masigny amy raha anagnany. Tsy magnino Eline fa misaotra ny vitanao hatrizay koa e, ary miadana anao amy tragno ndraiky tokotany efa nazonà tô fa aleo zay ro mianoka andeha hamonjy tany misy ologno hanambady azy zany. Nda zanako, nda tsika, mbola ho eo izy. Indaho, boriboriko ndesy papango rapapane, zah ko magnaraka anato mpiavato. Sao de nama iza magnarakaraka zay mintsy fa efa tsy topy eky ny mpiako anao amizany fa fasako pilotro lastekiny. Ke tô zany valiny analyse nazona avy tamin'ny dokotera avy tagny Davla. Bikibo zany anazy ke. Afa izy baka hitanazy ke i. Bikibo Stefan ô, bikibo. Hela baka niarahantsika zay ô, namokatra eky. Aiza ko moa hela ke Davla ô. Mbola vao volagna roa fô kondro niarahantsika e. Ary kibonà tô moa heverina firy vôlagna, mbola vôlagna roa kone. Humm, vôlagna roa? Ary nagnino basy rangony izy voa forogno tsy nambarana zaho. Kay za baka mbô te hagnano surprise aminà zany kony raha tsy nagnambarako izy io e. Oh, aiza ko surprise nà ke. Fandinihako izy io ah mety tsy ninahy matoa nisy tsy nambarana zah rehetra hela i. Ambarako anao tsara be konko ny davilao e, heky le zany ditrinà am tanagna tô môry zah raha tsy mivôlagna fogna. Ary zay hela jiaby gny raha niambigna anao am point fa gny izy iny akibokibo i. Zah mbola davila tegna miala tsigny aminah fa zah tsy hiditry baban'ny vitan'ologno. Wa zalahy Stepha ô, azovy ko molo tokony baban'izy tô kô tsy enao ô. Ary avake mahakasiky ditrinà volagninà zany zah tô kô fa niaraka taminao i, afa-tsy ery niaraka tamin'olon-kafa eky igny. Apa, zany edy da volagnanaoviko ana i mavandy e! Akoly izy lah tobazary gne iny filazana izy igny? Ary antsika tamiregny efa niaraka dy. Ia, igny baka farany. Ary zah matoky ko tapiren'igny edy ana afa-tsy ery nahita raha nagnandregny eky nanabataba fiarahagnatsika. Anakeboka mino fa mitandregny raha volagninà zany zah. Aiza moa ahaizako fagnarahagnareo ambadimbadika egny. Ary zah kofa naregny raha nikoragnin'ingahy tagny tobazary igny, Za afo nanomboka nangalangala sisiny edy za taminay. Avoka moa za zkeo karaha ho foriforisena tana iadanjanaka ah za afo tsy matoky aminao anao olo fa mpiady mahay. Mpiady mahay mankory Stefan. Tô nihinafogna anah nandeha jusqu'aiza. Sady io anah raha malefaka re lalahy va izy magnano milefalefa didy io anah. Za tompoko rô tsy milefa didinah zany fô raha natako baka rô haiko fogna eh. Aa ary andraso izy miboaka ake basy avy aminjay nena mahay ho azy hoe ninahy sa tsy ninahy. Humm apa! Ino idirako laliny amin'izany? Na zay hitanako reo fitianao raha rendrika hiadana io e, raha tsy hainà fô. Ke nanjary nagnanjany Stefan. Mana arô masaiky raha e. Am place enà siketo na masaiky manao raha zah miala agnatin'ny tragnonao akato. Am fomba akory moa tsy asakeko zany? Za tô tsy vita melogno zana-baritra ao za. Ndesindeso agny. Ino fogna moa tabatabanareo amin'ny andro aligny be toy e? Tsy mbô fahitanareo moa ologno magnodidigny aketo fa mandry aby jiaby anareo ato nefa karaha kilandoany regny e, mihôhahôha. Atsôtsiko mbola naniboaka avy tagny le baba e. Raha mipôha zahay atoy ato avy amizany kanafagna, tadiaviny ampizogoegna raha tsy tokony hizogoeky za, ah tsy tiako. Vandiny edy zany papa e, izy mitetitetiky tia alabala k'efa naza magneky zany. Tia alabala amin'ino ma zy fa tsy azoko, avy eo amizay ny aza magneky ino, ambara zady ravinanto hoe ino raha misy. Tsy zany boka zy le baba fô zany kana hibokibo e. Zany nizerignesana zay eke mitawawa keto tseto vita hô hay hô hay ato. Humm zima zany, fahasoavagna anie zany e, ke ino amizay zany no nahaviany hoe eh aza magneky, tia alabala, ino moa raha tokony hidiran'izany zike mikoragna anare zany fa tsy azoko anie, aza avy aminakahy baka hoe ino niboahan'izany davla an, ambara za kony. Zy baka tany tsy zanany zany koa zaza agnatin'ny kiboanaha akato zany fô raha mampimano zahay ao ake. An! Manakory tsara eh! Tsy zany kanà hoe ravinanto agnatin'ny kibon'i Davilao zany ka zovy izy aminà namandiniky sa zy hita avy andray namarike hoe kibon'ny fanahy masina. Aza jibajiba le babarô namalogno fa maro vady. Zay hena tsara izany. Ary zany kanako ny mitady gnajibajiba zany aminaha atoy e! Hum, za malou tsy de hiditra laligny amin'igny e, fa ze tratra farany kaka ho izy zare mahay mikoragna zay ke noho zany ana baka takatra farany aminazy, volomy foky zare. Ehe, ialagna tsigny baba e, olon-kafa nabikibo azy ke za hiditra amizany moa? Ze tany mbô narefeko mbô afo, za magnaraka avy afara ato fogna ndriky. Humm, za ndraiky moa tany vavanao eh, tsy magnino fa eo atsika mifankahita fa ataovy miala agnatin'ny tragno to edy zanako, hitanao edy ny tohiny. Zaho tsy matahotro areo e, ary alefagna davilahy eto am tanagna tô fa tsisy olo tsy mahay izy koa fisolosolagna lalahy zany edy. Sady merika am vavanaho mivolagna izy ky zany ahorogno hentigna nare mandeha fô zaho tsy mahatarimy areo e! Tapitry. Ah mbola tsy tapitry ke saiky na marigny zany mangala zay agnatin'ny tragno toy ato an saiky na. Afa izy bakizé zany le baba asa tadiavina tsofigna soufflé a. Anaka aza maro koragna eky papa fa alou fogna eky atsika. Mety efa anjarantsika donc angamba ny hirafitry mifampigna lava tô. Ma, araraotin'ny zaza toa izay nandry hely toa baka antodraka eto antegna hangataka amin'olo magnaraka lalagna toa moa na hanigny hohaniko nefa tsisy eh. Ary ery papa ndraiky davla regny tsara hay tany misy koa. Man tsara ko doko fiaignananjare regny agny eh, nasaiko tsy nahatsiarotsiaro antegna aby igny. Fô nintegna tô zalahy ratsy fiafaragna eh, nanjary mangataka amorondalagna. Anah manao davola tegna misy andro ana io e, misy andro ana io izy io e, tsy hay hoe asa zovy nahabikibo anah io amy lalalahinah zany, ah zalahy e, anah no misy andro olo nampidirana lagigny. Atsika mpampaka aza fagnomiatsigny eky fa raha tokony dinihintsika roso keto aiza tany ipitrahantsika. Tsy zany moa na mbola fandatsilatsagna fogna raha atanà za. Raha tokony ho izy ine papa tsika roa samy misy andro e, na za na anà. Ia e, na de zany fa na andro ny tegna misy andro aminazy ty. Ah zalah, nagnino ma tsika tô tonga defa samy misaraka samby eto davilao, anà mizaha raha tadiavinao akagny, za koa mitady raha tadiaviko agny. Fa za aloha tsy mety hiaraka aminà tô bokoboko be nà toy e. Epoka tsy solokehina misaratsaraka zany diarera fogna tsika niany zay tany mbo anah imboako za kony zany kanao e. Mangataka re tompoko ô, mangataka fa tsisy nohanigny e. Humm na za rô mba tsisy ke oa eh ary tsy ndraiky Geneviève toy. Humm papa, davla, humm raha taiza fogna mô re zalah, alaivo zah papa fa mijaly e, zahay zay zay ndraiky zanako mandry amoron-dalagna jiaby vahy mihitsy. Eh zoky keziko mbô hay na marigny edy raha nampiriaria zay endriky papa sy keto anah tsy ninenigna zany fô. Raha nagnino koa davla ô, za ko mieritreritry fiaignanareo akagny tsara e. Haiko moa tsara Geneviève e, tsy vitan'ny torohavan'i mama kely, avake aminjay vady hely nantenainy koa mbola nanao raha antegna, efa mibikiby koa za, mafy aminazy raha nahazo za, tô moa tsy haiko fô raha ataoko e. Eh, are za mitomany e. Raha tokony atanare izy hampahery za babanare fa tsy are ndraiky kivy aloha ka na ny nakanany koa latsa. Akory aby e. Akory ke tatsika to zanako isany e. Ke nagnanto zany nefa raha tsika telo niany ka to. Mafy e. Arenako aby ka davla tsy haiko raha tsy nitanana lalahy araiky. Afa hitana tsara be raha nahazo zaho te bikibo ave nariany iadanjanako igny. Avy anazy key nagnaraka raha natako tegny koa voako anazy ekey. Eritrereto fa mahay mafy fa kony jaly mahazo antsika ze io e. Marigny izany zoky e! Ary tsy fotoagnan'ny fagnomezan-tsiny eky izy key. Tsapako koa raha natako regny tsisy raha nety. Zah zesiko mbô nagnaraka vôlagna ray aman-dreniky edy, avy eo koa tsy nisolosolo lalahy koa, mbô nahazo tokantragno sahaza antegna hely. Tsy zany ndraiky izy key fa lehilahy jiaby niaraka tamin-tegna tsisy hay tany nisy. Ary regny heky be amin'ny andro nihitagna zare tsisy magnantehy lalan-tegna. Eh magnan'igny eh, sady lehilahy hava izy ko nimekimeky ny tia hahazo fogna zanako isany fa tsy be aby ny tia hampakatra antragno amin'izy iregny eh, izy baka nahazo anare ske ary za fa matetetiky nagnanatra anare zay hoe nanarigny anazy ene vievy nanarigny koa davla raha nivolatsika antany fogna zy regny fa tsary ndraiky nasianare dikany aby izy keo eh hitanare vokany ary za hitanare mba tegna agnisan'ny manegny koa am raha natako fa tsy haiko fogna raha koragniky eh zalah vaiavelo nitiavigny Tokisagna tato afara ndraiky antegna nivadihany nagnan'igny ary za manao tegna magnano vava fa tsy za heky ny hanambady hum ah hafa fe baka za zikeoy. Sady ologno anie papa ko mbal tsy voa tsy feo e! Izy edy antsika ze to samby nirafitry anfampany.